Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, manolotra anao ny le JT. Vita malagasy. Presto. Maman kokoa. Ny beurre Normandie Or manolotra anao ny le JT. Normandie Or, Normabe. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Europa Lu vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tonga soa eto amin'ny le JT tompoko lasy tompoko vavy amin'ity sabotsy 4 Jolay 2024 ity manolotra ny araba ary manasa antsika mpanajana naraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin ho arahantsika vetrany ny lohatenin'ny vaovao. Nisy ny fisavana ny orinasa ina ho mifandray amin'ireo voaroroy amin'ny fikasana moa ny Flou Andry Rajoelina hoy ny lahatsoratra navoakan'ny tranokala Africa Intelligence. Mitaky ny fialan'ny filoham-pirenena sy ireo mpikambana ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny rotoben'ny mpanohitra. Ifanana rahampitso indray ny fepitaona farany ho an'ny amiana ara-pahasalamana, andrasana rahampitso ny fandraisam-pitenenana avy amin'ny fitondram-panjakana mitatitra ny fepetra manaraka. Mitaky ny fialan'ny taleparitry ny asam-panjakana any Boeny ny mpanabe amin'ny sekoly katolika ao Mahajanga. Naresaka tao ao ny fikasana moa ny filoha malagasy tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny vaovao entina amintsika ato anatin'ny La Une. Araka nefa natsidika tamin'ny lohateny teo, nisy ny fisavana ny orinasa ahina ho mifandray amin'ireo olona voaroroy ny kasa moa ny Flou Andry Rajoelina ny songadiny io tamin'ny lahatsoratra navoakan'ny Africa Intelligence ny zoma teo. Voaresaka tao anatin'izay lahatsoratra izay ilay orinasa mpamokatra solika mavesatra saingy rehefa nifandray tamin'ny Africa Intelligence ny lehibe ny mpanatanteraka ao amin'ilay orinasa dia milaza fa tsy mifandray amin'ny Paul Rafanoarana izay ambara fa isan'ireo voaroroy tamin'ny fikasana amon'ny Flou malagasy. Araka ity lahatsoratra navoatra ny tranokala Africa Intelligence ity, ny marainan'ny zoma teo no nankeny amin'ny orinasa n'ilay mpandraharaha kanadiana manana fiaviana sino-indoneziana tompon'ny Madagascar Oil ny polisy malagasy. Antony ayahiana ho manana fifandraisana amin'ny Paul Rafanoarana iray amin'ireo voaroroy tamin'ny fikasana amon'ny Flou ilay orinasa mpamokatra solika mavesatra. Ambaran'ity lahatsoratra ity hatrany fa isan'ny anamelohan'ny fanjakana malagasy azy ireo ny fikasana amony mpitondra maromaro eto amin'ny nosy, isan'izany ny Flou Andry Rajoelina. Raha ny fampitam-baovao miparitaka amin'ny Hainao Amanjery, mety ho mpanolotsainy ny Madagascar Oil ny iray amin'ireo voaroroy. Misy amin'ny loharanom-baovao akaiky ny famitorana no milaza fa hita tao amin'ny solosain'ny Paul Rafanoarana ilay voaroroy ny mailaka nalefa tamin'ny orinasa Madagascar Oil nangataka vola amin'ny tentina €10 amatsinina ny fanonganam-panjakana ny Flou malagasy. Ambaran'ny Africa Intelligence amin'ity fampitam-baovao ity nefa fa tsy nahita ny dian'io fangatahana vola io ny polisy nandritra ny fitsidihan'izy ireo ny orinasa. Tsy teo fa mbola tany amin'ny fialan-tsasatra ny lehibe ny mpanatanteraka ao amin'ny Madagascar Oil, saingy rehefa nifandray tamin'ny Africa Intelligence dia nilaza izy fa tsy mbola niserasera tamin'ny Rafanoarana ny Madagascar Oil ary tsy nahazo sosokevitra fanonganam-panjakana avy amin'ny mihitsy.
misy mivoy ankehitriny fa ny avy amin'ny mpanohitra no mikotrika ny famonoana ny filohan'ny repoblika amperinasa nilaza ho tsy nafantatra izany efa ny lehiben'ny RMDM entsekilany tena misy tokoa ve ireo porofo mikasika ny raharaha fikasana hamono ny filoham-pirenena hoy ny mpisolo vava Razafindratovo Willy amin'ny tsy vao izao no nisy ny fampahafantarana fa nisy saika hamono ny filoham-pirenena ankehitriny io nampatsahivy ny ty mpisolo vava ity ny tranga nisy teo aloha tamin'ny andron'ny tetezamita mitatitra ny momba ireo vaovao ireo Fianoazariana sy Kasambolamanana. Raha nahatalanjona ny rehetra ny fanambarana tampoka nataony tonian'ny mpampanolalany ny fanjakana ny fiandohan'ny herinandro teo misy mikasa hamono ny filoham-pirenena. Tsy mitovy ny firian-kevitra eo amin'ny fitondrana sy ny mpanohitra antonina tonga ny mpanao gazety nanontany ity fanontaniana manaraka ity tamin'ny filohan'ny rodoben'ny mpanohitra Ravalomanana Marika. Resaka mandeha any ambadika any ianareo mpanohitra indray no ambadika any filofonana firenena iny azo nambara. Ianao rery malala zany za tsy maheno. Tsy malala zany tsisy tenena. Etsankiran' izany kely finoana mahakasika ireo fanambarana natao ny mpisolo vava Razafindratovo Willy anaramaso ny vokatry ny asan'ny mpanao famotorana izy araky ny nambarany. Tranga maromaro tahaka izao no nisy teo aloha hoy izy izay lasa tsy mahagaga ny zava-miseho. Be loatra ny renseignement endoko hatramin'ny tetezamita ka hatramin'izao tamin'ny président république any Rajoelina io zany dia betsaka loatra hoe fikasana hamono anazy salam zany hoe ny bypass tany amin'ny Maremasay ary tadiditsika tamin'ny reny fotoana ny tetezamita ireny ny tenako mihitsy niaro an'ilay dokotera avy any Tuilara mbola veriko zay zay tiako reny tany-pirenena zay hoe io dokotera io ondro dia nolazay ny fanjakana tamin'izany fotoana zany toy ny présidence fa hoe hamono ny président république tamin'izay dia efa nogadraina ilay dokotera io ary tenako niaro azy dia no izy ianareo hoe ny fiampanganan'ilay dokotera hoe hamono ny président république tamin'izay fotoana zay dia ny hoe handefa varatra avy any Tuilara hoy izy varatra hamonona président république eto Antananarivo dia mitovy amin'ity zavatra ihany zany izy hoe renseignement no eno zao dia hamono président république ohatra zavatra efa mahazatra izy. Tena maripotitra ve ireo porofo eo ampelantanan'ny fitsarana hoy maître Razafindratovo Willy tokony porofona amin'ny lalàna hoy ny fanazavana fa misy tokoa ny fikasana hamono ny filoham-pirenena fa fambaraka no azo raha toa ka tsy maripotitra ny porofo. Fa za ohatra hoe septika ohatra hoe tsy mino am'le hoe iny fotsiny hoe le faraparaka teo koa zany fa misy le hoe miaraka le misy Alain moa izy teo Marcelin miaraka misy généraly anakay misy olona maromaro koa miaraka amin'ny CFM tamin'ny raha roereo am'le raha io dia reo sision-dresaka namono hoe sision-dresaka hoe dia ampigadrana olona hatramin'ny monseigneur Odon voatonotonona amin'io zavatra io zany hoe ohatra hoe te hiady amin'ny katolika ve zany sahibina maninona reto vazaha reto no ampidirina amin'le zavatra raha ratsika malagasy raha tena marina izy voaporofa nenana fa nisy marina io zavatra io hafa zay fa amin'izao fotoana izao zany mbola manahirana izao zavatra io satria averiko ihany koa fa fitondrana raharaha amin'ny fitsarana tsy azo amboarina fotsiny ny porofo. Hatreto olona enina no samborina voaroroa eo anatin'ity raharaha ity araka ny isa ofisialy nivoaka farany teo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Fa saika manameloka ny fikasana ifofony ain'ny filoha avokoa ireo sendra ny fandraisam-peon'ny logité sarotra ny fikasana hamono filoha izany ary sarobidiny aina eo amin'ny malagasy raha nambaran'izy ireo maro ny antony heverina ho nahatonga izany fikasan-dratsy izany hoy kosa ny sasany azo tanterana eto an-toerana kosa ny fitsarana ireo olona voaroroy amin'ity raharaha ity araky ny vaovao tanteriny Irina Fanirisoa sy Totara sarobidi ny aina eo amin'ny malagasy manameloka tanteraka ny fikasana hamono ny filoha na inona mety ho antony ny rehetra na avy eo amin'ny antoko politika izy na olon-tsotra. Manameloka tanteraka moa zany reny hoe fa fieritreretana na fikasana hamono ny filoham-pirenena malagasy reny zahay dia mametraka ao anatin'izay rehetra zay fa dia tena sarobidi ny aina ary no iverina koa fa fiandrianam-pirenena tena goavana zany hoe filoham-pirenena zany ka manameloka amin'ny herinay manontolo. Manameloka tanteraka izahay ny fikasana hamono ny filoham-pirenena na koa olo-mpanjakana ambony eto amin'ny firenena ankehitriny. Ireny aminay dia tsy sangisangy araka ny fitenin'ny sasany hoe cinéma fa tena zavatra misy ireny. Ny fandedina moa mbola mandeha amin'izao fotoana izao
dia miandry isika ny fivoaka ny fagnadadiana. Fomba fahitako an'izay aloha tsy mety le mamono na avy amin'iza le fampaniraka sy ny ohatr'izay. Tsy mety aloha zany raha mifazoka zavatra tsy azo atao mihitsy zany. Zavatra any amin'ny faratampony mihitsy ianao no mikitikipika olona tsy tokony ho kitihana, olona tokony fahefana indrindra eto a Madagasikara fanjakana tsy azo atao an'izany sady zavatra tsy azo andrandrana an'izany. Isan'ny antony heverina ho nahatonga ny fikasana hamono ny filoha kosa ny fananana Madagasikara harenan-kibon'ny tany maro sy miavaka hoy ny mpanao politika sasantsasany. Ankoatr'izay anefa mety tsy olana avy any ivelany ihany koa ny nampitsiry izao hevi-dratsy izao fa avy ato anatin'ny firenena mihitsy raha ny fanazavana. Ny fijerevako ny fikasana manokana hamono ireny zany dia rao hoe fikitikitiany ny resaka jiramata fiditra ao anatin'ireny ny resaka tombontsoa ao anatin'ny solika tafiditra ao anatin'ireny, ny léopard tafiditra ao anatin'ireny ary mipirofo anankiray izay hoentintsika dia ny hoe hitantsika tsara teo amin'ny doamy malagasy ho andro vitsy izay namoaka n'ireo zava-doza tamin'ny conteneur reo arena sarobiditsika navoaka. Madagasikara dia manan-karena izay ny tena tiako atao horetany horen-danitra manoloana n'ireo zavatra atrehantsika eto amin'ny firenena ka reny rehetra ireny ny fikasana ny fanandratantsika amin'ny maha-malagasy. Adino koa fa misy ihany koa ny géopolitika eto amintsika zao raha jerena ny arena manerana zao tontolo zao dia firenena telo ihany no misy an'izay. Anisan'izay i Madagasikara resaka arenan-kibon'ny tany zany ka io anisany mahasarotiny ny filoha andrajoena le fiandranam-pirenena ka izay anisany heverinay fa antony lehibe mahatonga n'izao fifofona ny ainy izao. Raha jerentsika ny ezaka nataon'ny filoha andrajoelona dia be fahavalo izy satria nahoana teo ny ady amin'ny coronavirus izay hitampoko hitam-pirenena eran'izao tontolo zao fa anisan'ny firenena afrikanina farany mahantrany tsika kanefa afaka niady amin'izany coronavirus zany. Vokatra lehibe no azon'ny Madagasikara. Mariana fa azon'ny Frantsa atao ny maky ireo olona voaroroy ho nikasa hamono ny filoha ireo tsaraina any amin'ny taniny. Tsy voatery anak'izany anefa ny fisarana malagasy. Mbola andrasana ny tohindra raha hatreto indrindra ny mety ho avalin'ny fanjakana frantsay manoloana ny olona voaroroy amina eloka behivava eto Madagasikara tahaka izao. Lafim-baovao momba ny fiainam-pirenena hatrany, mbola maro ireo sehatra mila vaozana asipanitsiana ary fanovana eto Madagasikara hoy ny vondron'ny antoko-panohitra RMDM mitaky ny fialan'ny filoham-pirenena sy ireo mpikambana amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny rotoben'ny mpanohitra. Tolo-kevitra maro no nivoaka tao aorian'ny fikaonan-doha nasionaly izay natao nandritra ny 2 andro teto Antananarivo mila miroso amin'ny Repoblika fahadimy Madagasikara ka homanina mialoha ny lalam-panorenana vaovao mitatitra ny vaovao momba izay feno anjariana sy kasambolambanana. Noho ny famitsakitsanana miverimberina ny lalam-panorenana sy ny tsy fanajana ny fianianana izay nataony nilaza hoe hanaja sy hitandrina toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana sy ny lalam-panjakana dia takiny ny fialany ny filohan'ny Repoblika mitady firenena tandalana ny vondrona antoko RMDM ka manao izay fitakiana izay ny fialan'ny filoham-pirenena Rajoelina Andry eo amin'ny fitantanana ny firenena. Ravana ny lalam-panorenana ankehitriny ary tokony irosona ny fandrafetana ny lalam-panorenana vaovao mialohan'ny idirana amin'ny Repoblika fahadimy. Katakina noho izany ny fialany filoha izay manitsakitsaka lalam-panorenana eto Madagasikara. Tokony omena fahalalana tena izy na pouvoir de contrôle ny Assemblée nationale. Omena lanja ny vokon'olona amin'ny fandrafetana ny lalam-panorenana vaovao. Lalam-panorenana mitondra fampandrosoana no arafitra fa tsy izay mety amin'ny mpitondra. Ravana ny ACC amin'izao fotoana izao androany 23 zay tsy mahatonga an'io arbitre ao caution zay tsy mahatonga an'io. Zay mpanao politika. Tsy tokony ho filoham-pirenena sy ny Assemblée nationale ary ny Sénat no mifidy ny mpikambana ao amin'ny ACC. Andraikitry ny mpitsara araka ny fanazavana no misafidy ireo mpikambana eo anivon'ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana.
takian'ny rotoben'ny mpanohatra ihany koa ny fampiaran'ny politika ny fitsitsina. Tokony ahena ny teti-bola natokana ho an'ny fotodrafitrasa izay lasa isehosehoan'ny fitondram-panjakana sisa hoy ny fanazavana. Voamiera 4 no norafetina na sertifikaonando nasionaly ity, ny voamiera sosialy, ny voamiera toekarena, ny voamiera mikasika ny fitantanan-draharam-panjakana ary ny voamiera politika. Diso lalana ny fitantanana ny firenena ankehitriny hoy ny filohan'ny RMDM Ravalomanana Mark. Zany na fieritreretako manokana fa mifatsapandro vahoaka amin'ny atapitrisany fa tenany amin'ny tsisy nitondrana ty firenena ty laza ao mavo hoe anankitelo ihany mampatra ny firenena anankiray dia na misy fahavoazana anavoazana azy toy ny orontany na koa tondra-drano na koa areto-mandoso fa tena samy eritreretitsika rehetra. Faharoa, misy ady an-trano firenena be anankiray manapotika na firenena samy firenena miady dia manafanapotika zay rano bomba rava tanteraka toy ny any Liban zao fotoana zao mahita nareo. Fahatelo farany mampandra firenena tsy fahitantana. Ilany tsy volony Covid re olona amin'izao fotoana zao tsy rehetra fataka voaka dao ny olona. Panontsika mbola gisitra ihany. Fehinkevitra 40 nivoaka taorian'ny fikaonando nasionaly nataon'ny vondronantoko RMDM. Tokony omena sehatra ireo mpandraharaha madinika ampiroboroboana ny angovo azo avozina amafisina ny fifandraisana amin'ny any ivelany toy ny SADC sy ny COMESA. Takina ny fanaovana fanadihadiana na audit mikasika ny fampiasam-bola tamin'ny ady amin'ny coronavirus. Sokafana ho an'ny rehetra ny ainao manjery mpanjakana ary tokony alalaka ny manao fivoriana ankalamanjana. Mila atsara ny fanaovana fitaovana ny tafika hoery famoretana. Ampany amin'ny votoatin'ny fehinkevitra nivoaka taorian'ny fikaonando ireo rehetra ireo. Iompana kokoa amin'ny lafin'ny fahasalamana sy ny mety atrehan'i Madagasikara indray ny amiana ara-pahasalamana ho an'ny 12 andro manaraka ny vaovao entina amintsika ato anatin'ny Actu. Ifarana rahampitso indray ny fepitoana farany amin'ny amiana ara-pahasalamana. Rahampitso no tokony hisiteny ireo fepetra manaraka ho an'ny ady amin'ny valanaretina Covid avy amin'ny fitondram-panjakana. Efa miverina amin'ny laony ny fiainana andavanandro ny sisitany sisa no mihidy izay maro no mangataka ny amoana izany. Miankina amin'ny zavatra iainana iraisam-pirenena nefa izay horantsika ny fanadihadiana miaraka amin'ny Andry Lalain'Andriamasy sy ny Sara Safinjatovo. Nanana hery fiarovana kokoa no roponina afananera-tany isika. Nanana fanafody izay nahitam-boka ny tamin'ny fitsaboana coronavirus ihany koa ary nahinfetena sy nanaiky ho fehezina tamin'ireo fepetra sakana ara-pahasalamana nandrerena ady amin'ny valaretina Covid ireny. Hatramin'izao nefa dia mbola mitoetra eto Madagasikara sy saika maneran-tany ny Covid sy izay variant aterany. Mila mahay miara-miaina amin'ny coronavirus isika toy ny fanajana hatrano fepetra sakana ara-pahasalamana indrindra fa ny tsy fitangoronana be loatra araka nambaran'ny mpitsabo iray tafaresaka taminay. Voalazany koa fa mila manao vaksiny fanefitry ny coronavirus isika, izany hoe manaraka amin'ny firehana misy maneran-tany ho antoka ny fahafahana amin'ny famezivezy izay loharano ny fidiram-bola ampiroboroboana ny toekarena. No manano sisitany raha fiveriko azy manokana rehefa io moa satria misy fijery lavitra be, misy fijery zavatra misy paramètre, misy singa maro be dia niena anatin'izany ny misy tena fanjakana, misy tena fahasalamana sy fanjakana ny tena afaka midirana izay fijery lavitra izay. Fa fotsiny hoe ngamba rehefa tonga le fanaovana vaksiny ampahan'ny olona maro na ny eto amintsika na maneran-tany mihitsy dia io mety efa vo maneran-tany mihitsy izy satria tsy afaka nity eto mandrakizay zany tsika fa miankina amin'ny fivoaran'izy maneran-tany fijeriko anazy io zavatra io. Mandra-piandry izany dia tsy misy afa-tsy ny fanajana ireo fepetra sakana ara-pahasalamana no azo atao sy tokony ampiarina hatrany. Mbola mitoetra raha teo ny fepetra ny amehana ara-pahasalamana, fepetra izay tokony hiova amin'ity farinandro ity satria tapitra indray ny tapabolana farany.
andrasana indray zay ho fepetra oenty miatrika sy manony ady amin'ny valanaretina covid. Ho arantsika kosa izao ireo taremarika tsara ho fantatra maneho ny fivoaran'ny Covid eto Madagasikara. Tsy nisy aloha ny olona nodimandry laviny izay falanaretina izay ny zoma 13 Jolay teo raha ny tatitra ny voakandroany atoandro. Sivy kosa ny tranga vaovao tamin'ireo 570 nanaovana fitiliana ka ny 5 amin'izay avy any Atsimo Atsinanana, ny 3 avy eto Analamanga ary iray tany Vatovavy-Fitovonana. Misy 5 kosa ireo sitrana Soamantsara ary 30 ireo manana fahasarotany soritra aretina. Raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 13 Marsa 2024 hatramin'ny zoma 13 Jolay 2024 na tratra 76,4 ireo vao marina fa voan'ny Covid manerana ny nosy. 76,4 ireo sitrana Soamantsara manome tavy 7 faingo 5 isanjato, 13,7 ireo nodimandry manome tavy 2 faingo 20 isanjato ary 2,4 ny fitambaran'ny fitiliana natao. Fanampitomboana ny toerana ahafahana mamendraka ranom-panafody ny fiarakaretsaka eto Antananarivo renivohitra, ankoatra amin'ny eny amin'ny Maki sy ny Coliseum ary ny eny Ambozatovo izay efa misy foana isanandro dia anomboka amin'ny alatsinainy 19 Jolay izao kosa ny faменdrahana ranom-panafody ireo taksi eny Ampasapito sy eny Akatso noho ny fahatsapana fa tsy mbola foana ny Covid dia navoazina ihany koa ny fametrahana takela taratasy fanentanana momba ny fanajana ny fepetra sakana ara-pahasalamana eny amin'ireo fiarakaretsaka izay mariana fa izay ara-dalàna, nandrindra ny sary momba izay vaovao izay Itoda Rajarinjato. Ireto indray ny takela taratasy vaovao manentana ny olona hanaja ireo fepetra sakana mba tsy hiparitahan'ny Covid. Apetraka tsirairay amin'ireo fiarakaretsaka, vokatry ny fiara-miasa ny fiadidiana ny tanàna n'Antananarivo renivohitra sy ny taksi ary ny UNICEF mpiara-miombonantoka. Noho ny fahatsapana fa tsy mbola foana ny valanaretina, misy ihany koa ny fizarana gel miampy famendrahana ranom-panafodin'ny fiara. Raha momba ny taksi fotsiny dia misy toerana eo amin'ny anankiefatra eo no asokatra ho an'ny taksi mba ahafahany zareo zany manatona an'izay. Ireo le toerana lazaiko ireo zany dia anomboka amin'ny latsinainy zany no anomboka izay zavatra izay eo Ampasapito zany tenentenenina amin'izay sy ny Akatso. Fa ny Ambozatovo ny Coliseum ary ny eto Maki dia fa misy foana isanandro. Fanomboana ihany izy tika ireo taksi ara-dalàna no misitraka izany ny fanazavana. Fantatra fa manodidina ny 4,000 eo ny fiarakaretsaka ara-dalàna raha ny taremarika voaray. Ho an'ilay mbola tsy nanao arolomano, tsy nanao namadika ny sasany biometrika dia manentana ihany izay amin'ny masolon-tena ny taksi eny mba tongava eo amin'ny trampokon'olona Analakely. Tsisy vola aloha eny na ny ariary zao dia fa hitantsika amin'izao zany fa izay olona biometrika sy nefa nanao numerika ihany no mahazo misitraka an'ity resaka hoe afisy ity zany. Mariana fa mbola itoy ny hetsika ka azo ny anjarany tsy ho ela ihany koa ny taksi be misahana ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra izay misy 770 eo ny isany. Fa manakaiky ny vanim-potoanan'ny fialan-tsasatra isika izao mbola eo ambany fifehezan'ny fepetra sakana mandravitra ny amiana ara-pahasalamana nefa ny ankamaroan'ny firenena rehetra maneran-tany mbola mahazo vahana rahateo ny Covid amin'ny firenena maro. Manoloana izany dia nandray ny fepetra ho fisorohana ny fianaky ny valanaretina ny ireo firenendehibe. Mbola mahazo vahana ao anatina firenena maro maneran-tany ny Covid-19 hatreto. Ho an'ny Frantsa izao, manodidina ny 507,000 ny tranga voarakitra tamin'ny 9 Jolay lasa teo. Niakatra ho 701 indray izany tamin'ny 14 Jolay, tafiakatra hatramin'ny 504 kosa omaly. Ireo tarehimarika ireo no midika fa ny tombo avy roeny isaky ny herinandro ny tranga ao Frantsa. Ny tombo avy telo eny koa ny hôpitaly andraisana ny marary ny Covid-19 ao an-toerana. Niatratra 2,7,9 kosa ny tranga vaovao ho an'ny Etazonia tao anatin'ny 420 ora farany. Ny fanaovam-bakisiny irery ihany no vahaolana tokana ahafahana miady amin'ny valanaretina ho ireo manam-pahaizana vahiny, indrindra amin'izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra efa antombotra izao. Nandray fepetra ahafahana mampositraka izany ho an'ny olona ho aminy moa ny sasany tamin'ireo firenena matanjaka. Ho an'ny tao San Francisco izao, piasa manodidina ny 5,3 no nantsoina nanao vaksiny fanefitry ny Covid-19.
izay tsy mamaly na mandany antso dia very asavy hatrany. Mananika ny 5 isanjato kosa ny olona ampitaona vita vaksiny indromy ataona tao amin'ny vondrona Eropeanina. Tanjona ny ampiakatra izany ohatra amin'ny 7 isanjato amin'ny ity fotoam-pahavaratra ity. Na eo azy izany, mbola manany amin'ny mety hiparitaha ny variant delta ny tompona andraikitra ny antoerana raha toa ka misy ny fanaovana antsarambana ny fitandrona ny fepetrasakana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay ihany natao veloma farany tamin'ity farany herinandro ity ny filoham-pirenena haisiana izay maty ny samono tao amin'ny trano fonena ny 15 andro lasa izay nanome voninahitra azy farany ny vadiny sy ireo delegaciona vahiny tonga tany an-toerana nanambara ny vadiny fa novonoina tahaka ny biby izy narina ary nisy ny fivadiam-pitokisana. Tondro ny vahoaka haisiana molotra ny lehiben'ny polisy any an-toerana fa tsy niaro ny filoham-pirenena varatsika ny fanampanazavana. Notafiana ny sainam-pirenena sy ny samboadiny ny filoham-pirenena Moïse Jovenel nandritra ny fanaovam-beloma azy farany talohan'ny nanitriana azy. Nanome voninahitra ity filoham-pirenena ity ny vadiny manao aro vava misy ny sarin'ny Moïse Jovenel. Naratra mafy ihany koa ity vadiny ity noho ny fanafiana niseho 15 andro lasa izay. Tao kapa haisiana natao ifanaovam-beloma io tanan-dehibe na lehibe ity filoham-pirenena ity. Tonga tany an-toerana ihany koa ny solon-tenam-panjakana maro ny mahasoivohany ao amin'ny firenena mikambana no ny solon-tenan'ny filoham-pirenena ny États-Unis. Mbola tsy milamina hatreto ny toedrarà ao Haïti. Miandry valiny avokoa ny rehetra tsy misy mandrisaina sy matsiaro ao anatin'ny fandriam-pahalemana raha toa ka ny tranon'ny filoham-pirenena mihitsy aza no voatafika amin'io komando vahiny ilay mpanafika. Mbola tezitra mafy ireo pomban'ity filoham-pirenena nalatsaka aina tao amin'ny trano fonenany ity. Mbola mikorontana tanteraka Haïti hatramin'izao nisy ny fihetsiketsehana ataon'ireo pombazy ny alakamisy teo. Mikomy ny olona satria nodimandry ny filoha Moïse Jovenel malahelo ny rehetra izay no mahatonga ny olona manakana ny lalana. Nandritra ny fisafonana nataony dia nahazo fanakana ny lehiben'ny polisy any an-toerana. Tsy nahavita niaro ny filoham-pirenena izy hoy ny vahoaka. Mitoetrany ny fiarahantsika eto amin'ny logité ho an'ny Mahajanga indray isika mitaky ny fialan'ny taleparitry ny asam-panjakana any Boeny ny mpanabe amin'ny sekoly katolika any Mahajanga nanatanteraka diabe izy ireo nanehoana izany. Anton'izay ny tsy fankasitrahana ny fisian'ireo mpiasa efa antaonany maro tao amin'ny vondrona katolika saingy tsy mbola nahazo certificat de travail hatramin'izao no ilay tompona andraikitra tsy manao sonia izany antotantarata izany nanangona ny vaovao ny namana Sambatra Eriko. Tamin'ny alalan'ny diabe sy ny filanjana sora-bavento no fomba nentin'ireo mpisehatra amin'ny fanabeazana amin'ny sekoly katolika any Mahajanga naneho ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fomba fiasan'ny taleparitry ny asam-panjakana any Boeny. Misy no efa niasa-aman-taonany maro tao amin'ny vondrona katolika saingy tsy mbola nahazo certificat de travail hatramin'izao raha nanao fangatahana izany teo anivon'ny asam-panjakana. Antony ny tsy fahavitany ny tompona andraikitra ny sonian'ilay certificat de travail. Inona ilay zavatra tsy milamina hoe izay nareo tsy milamina fotsiny dia hoe eo amin'ny fanaovana sonia ny certificat de travail izay mpiasa ao maro amin'ireo sekoly ireo efa roa taona mbola tsy nety soniavan-jareo zany manaty androany zany. Anisan'ny zavatra manahirana be amin'ny sehitry ny asa izany zavatra zany. Ny fiangonana rehefa misy zavatra hoe tsy ara-dalàna dia tsy maintsy mijoro ny fiangonana ary eo anatin'ny doctrine sociale de l'église izany zavatra rehetra zany. Hoe raha misy tsy rariny ka ianao mankina dia ianao koa zany anisan'ny complice eo anatin'io zavatra tsy mety io. Miainga avy any amin'ny sekoly katolika Antanimasaza ny diabe ary ny farana manoloana ny birao ny asam-panjakana tao Mahajanga be. Ankoatra ny olana amin'ny tsy fanaovana sonia ny certificat de travail, voalaza fa ilay taleparitry ny asam-panjakana ao Boeny ihany koa no ambadiky ny fanakorontanana sy ny olana nisy tamina sekoly katolika iray ka nahatonga mpiasa maherin'ny 20 indray nisorona tamin'ny asany. Milaza ho tsy manaiky-ntsony ny tsindry ataon'ny tompona andraikim-panjakana ny solon-tenan'ny mpiasa mivondrona ao amin'ny sekoly katolika sy avy amin'ny hôpital Jean Paul II. Ny fialany teto angamba tena mety satria betsaka ny fandimby teto tsy nanao tahaka an'izao nataon'izao.
dia manaraka an'izay efa niakatra tany amin'ny ministre ny asa izay ny ministre Gisèle Manampy tany amin'ny directeur général ny travail monsieur Janson dia marina fa hoe tsy mbola atao anatin'ny tao ny momba ny afirahena tany masaja zany fa nazavaina kosa ny tsy fahafaliana zany tamin'izy ireo fa izy zany dia olona tsy be dia be ny olona mitaraina amin'ny zavatra ataony fa zay moa zany misamijoro ka izay zany miaro an'ireo mpiasa anay zahay zay izy ty tokony miaro ny mpiasa tsy manao dia izay no miaro ny mpiasa zay mpampiasa fa ny mpiasa anay karakarainay tsara. Efa nanao ny fitarainana tamin'ny lehibe isan'ambaratonga an'izy ireo ary miandry ny mety toy ny raharaha. Miankina amin'ny fivoaran'izay toedrara izay ihany koa ny itohizan'izao hetsika izao. Lafim-baovao hafa kosa indray mbola misedra olana goavana toy ny tsy fananana zanaka biby fiompy sy fitaovana ary ny tsy fisian'ny lalam-barotra mahafa-po sy ahitana tombony ireo mpiompy madinika. Ho fanampiana azy ireo sy ho fanatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo dia nisy ny fitoanan-doha ny arahan'ireo mpiompy madinika sy ny mpiompy amin'ny indostria ary ny ministera-pia tany Antsirabe tamin'ity farany herinandro ity. Fanampanazavana miaraka amin'ny Andrialandriamasy misy Arasafinjatovo. Olana sedraindreo tatsaha-piompy isaka manerana ny nosy ny tsy fisina fiaramiasa amin'ny fanjakana sy ireo mpiara-mionantoka ara-teknika sy ara-bola. Eo koa ny tsy fandriampahalemana ary nafitsoko ny valin'aretina Covid. Vao maika hanampahatra n'ireo tantsaha-piompy indrindra fa ireo mpiompy madinika izany. Mana tolo-kevitra hiatreny izany ireo tantsaha. Ny tolo-kevitra dia tsotra ihany. Ahoana no mba ahafahana tantsaha miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana. Ahoana mba manatratra an'izay tanjona ho fiariana mahavelona satria tsorona fa ny fitopolo isanjaton'ny fianakaviana tantsaha mpamokatra dia io no asa fiariana ary izy no miantoka ny sakafo hohanina eto Madagasikara. Dia izay mihitsy zany hoe ahoana no mba ahafahana tena hoe ahazahoan'ireo fiariana ireo ampy azy ireo tantsaha ampy azy ireo. Tolo-kevitra faharoa dia hoe ahoana no mba hatongavana ireny famatsiana fandaharana sy isan-karazany ireny tena hifototra tsara ny betsaka any amin'ireny tantsaha mpamokatra ireny. Ary farany dia hoe ahoana no ahafahana manova ny toe-tsain'ny tantsaha mba tsy hionona fotsiny hoe mangataka foana isaka izay mihetsika izao fa mba izy kosa indray no anisan'ny fanohitra manova ny toe-tsaina hoe izaho dia anisan'ny fanohitra izahay tantsaha ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Rehefa raha mandroso tsinona ny maro an'isa mazava ho azy fa mandroso ny firenena. Tsy misy afa-tsy ny raim-pafolo ny salanisan'ireo misitraka ronono aty Afrika ny antsika eto Madagasikara. Ampahefany kosa ho an'ireo mba afaka mihinana amin'ny proteinina azo avy amin'ny biby. Ambandemany ny vokatra sy ny fahafa-malagasy manjifa sy misitraka ary mihinana ireo vokatra azo avy amin'ny fiompiana. Tokony apetraka tanjona voalohany ny anakakezan'ireo salanisa aty Afrika ireo mba hatrana fahavitantena ara-tsakafo raha nambara ny Italie Générale fiompiana eo anivon'ny ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena ary Jono. Ny fanamafisana an'ilay izy sy ny fantarana ny fampanantonana ny mpamokatra sy ny mpisehatra hafa eo anivon'ny tsena zay no tanterahana atao anatin'ity ministera ty indrindrandrindra ny amin'ny lafin'ny fiompiana izay efa manomboka misy ny fananganana an'ireo araky ny voalaza teo fampivondronana aloha an'ireo mpiompy dia ny fampanantonana an'izy ireo amin'izay mpisehatra rehetra mety ho voakasika an'izay eo ny mpamatsy amin'ny ilay matière première eo ihany koa ny mpanodina an'ireny vokatra ireny na mpanangona an'ilay vokatra ary indrindrandrindra ny mpanondrana an'ireo vokatra ireo mba ahafahantsika mahazo tombony bebe kokoa zany na arak'ilay filaza hoe ahafahana mahazo valeur ajoutée ambonimbony kokoa raha ohatra ka lasa amin'ny sehatra tsena iraisam-pirenena mitanjona apetraky n'ireo mpiompy. Nisy ny atrikasa natao tany Antsirabe tamin'ity farany herinandro ity izay nitsirihana sy nandraisana ny hevitrireo mpisehatra rehetra amin'ny fiompiana toy ireo mpiompy, mpamaty sakafom-biby, mpanodina ny vokatra, mpanondrana ary ireo mpandraraha rehetra manodidina ny fiompiana. Tanjona fametrahana paikady vaovao indray hitantanana sy hanatsarana ny fiompiana. Famiroso amin'ny fanatsarana ny tanàna trano eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao no tsidihana omaly ny zaridaina an'Ampefilo izay efa vita saingy tsy mbola misokatra. Isan'ny manome endrika ny tanàna sy mampiala voly ny rehetra ireny ka tsy tokony ho atao ambanin-javatra raha ny fanazavana voarin'ny Irina Faniroso sy Dota Rajarinjato. Efa vita avokoa ny foto-drafitrasa etsy amin'ny zaridaina an'Ampefilo. Fotoana sisa no andrasana dia hotokanana izany raha ny fanazavana.
tanjona amin'izao ny hanome endrika ny tanàna fa indrindra mba hampitombo ireo toerana mampiala voly eto andrenivohitra. Ny tanjona zany dia voalohany hanatsara ny tanan-dehibe. Ny Antananarivo zany hita fa tena tsy ampy mihitsy ny toerana izay azo andehandehanana sy hidimana tsara. Mbola betsaka ilay izy zao fa en cours de travaux daholo zany ny izy zao dia ny ouverture mbola prévu fa vita daholo ny réception finale ny travaux. Mbola itoy kosa ny asa fanamboarana ataony ao anivon'ny commune sy ny permis ombinantoka aminy amin'ireo zaridaina mbola andalam-panamboarana. Na dia mbola tsy nisokatra raha ny zaridaina dia efa natsidika sady ny mahafanana naiombonana ireo foto-drafitra savita. Iraisan'ny rehetra araka izany ny adidy amin'ny fikajiana azy ireny. Hivadika amin'ny maresaka ara-panatanjahantena isika ho fiomanana sy fantenana ireo izay isolitenan'i Madagasikara amin'ny Madagascar Pancras Challenge amin'ny volana oktobra dia karakara Grand Gala de kickboxing ny Cluba Lion Force izay tohanan'ny Fieza Masy association gasy ara-dalana amin'ny fiadiana izay ho tompon-dakan'ny section Antananarivo renivohitra ity Grand Gala atao rampitsony amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina mitatitra ny vaovao Andry Lalain'Andriamasy misy Sarasafinjatovo. Katrokady manodidina ny 300 eo ho an'ny sokajy B sy sokajy A no ameno ny fandaharam-potoana amin'ity Grand Gala de kickboxing izay tanterana rapitso eny amin'ny kianja mitafo Mahamasina ity. Katrokady izay natao ifantenana ireo isolitenantsika ka hiaro ny voninahim-pirenena mandritra ny MPC na Madagascar Pancras Challenge izay ho tanterana amin'ny volana oktobra. Dia ny klasy B eo amin'ny ayady 20 eo dia ny klasy A 12. Marihana fa misy junior izy io dia misy senior dia misy vehivavy ihany koa. Ao anatin'io ady io zany no anomanana araka nefa voalazako teo anomanana ny ayady iraisam-pirenena izany indrindra nanaovana an'izao fikatroana zao satria raha ataoko fotsiny hoe ny fikatroana farany tao anatin'ny MPC tamin'ny herintaona dia nanjaka zareo larany eo. Noho izay antony izay indrindra no antony anaovana an'izao gala nasional izao mba hahafahana manomana azy ireo ao anatin'ity katrokady nasional ity. Iara-dalana amin'ity Grand Gala de kickboxing rampitso ity koa ny fiadiana izay ho tompon-daka ny section Antananarivo renivohitra. Fifandamina amin'ireo mpikarakara isan-tsokajany ho tafakatra 50 eo zany ireo katrokady rampitso. Marina fa matony tena nofidiana Olympia club anankiray dia mazava ho azy zany fa fitaizana no tena adidy voalohany miandry ao anatin' izay Marina zay. Amin'ny Marina ny tena dia vonona ny tena indray andraikitra ao anatin'ny fitaizana ao anatin'ny fanohanana hatramin'ny farany indrindra ho an'ny fiezama. Anomboka amin'ny 7 maraina dia efa hisy ady ho an'ny kickboxing mandrity Grand Gala de kickboxing ataony amin'ny kianja mitafo Mahamasina rampitso ity. Madiva ifarana ny fiarahasika ato anatin'ny logité mialohan'ny tena isara nandao fatarina vetivety hoe anahoana ny mety toetry ny andro amin'ny rampitso alahady 5 Jolay 2024. Ahitana rotsakorana ny faritry Sava rampitso ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana ny maripana eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 20 degré Celsius. Ibalika ny andro an'ny faritry Boeny sy Melaky ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sofia sy ny faritry Betsiboka ny maripana ambony indrindra 20 degré Celsius raha toka 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Samy ahitana rotsakorana kosa ny faritra Atsinanana Nalanjorofo ary ny faritry Alotra Mangoro eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vakinakaratra sy Analamanga tahaka izay ihany koa ny faritry Tasy sy Bongolava rampitso eo anelanelan'ny 7 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Samy ahitana rotsakorana ny faritra Tsimotsinanana sy ny faritry Vatovavafito Vonany ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Orombe Amoronmany ary Matsiatra Ambony ny maripana ambony indrindra 14 degré Celsius ary 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Amaranantsika azy ny faritra Androsy Anosy izay samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ibalika sy ho tsara kosa ny andro ho an'ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimandrefana eo anelanelan'ny 30 degré Celsius sy 15 degré Celsius ny maripana.
Hatrany fiarahantsika tompoko lasy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny Liogité hatramin'ny farany hisorana ihany koa ny ekipa rehetra ny farimbona tamin'ny fanatotosana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny Dreamin. Manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Europalu vous a présenté le JT. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, Green and Healthy Home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, manulcha nao ni le JT. Vita Malagas. Presto. Maman Koukoua. Ni beurre Normandie or nanulcha nao 2 ni le JT. Normandie or, Norma B.